Ndao ary a hianatra an'ity lesona ity indray isika eto amin'ity vidéo ty a sady exercice izy ity a. Misy ny atao hoe indépendance amin'ny gitara zany hoe fahaizana mitendry a zay ahafahanao a tsy mampifantoka ny sainao a hoe hifantoka aminà zavatra tokana rehefa mitendry fa afaka sady mieritreritra ny ato ny sainao a no mieritreritra ny ato. De ity exercice ity a anisany manampy antsika mba ahafahantsika afaka hanao a an'zay. Lasa ary tsika, ny groupe un am'le exercice aloha no ataontsika. Ny groupe un dia mifanelanelana corde anankiray le izy zany ohatra ny hoe première sy ny deuxième na ny deuxième sy ny troisième na ny troisième sy ny quatrième na ny quatrième sy ny cinquième na ny quatrième sy ny s- na ny cinquième sy ny sixième, reo zany a no miaraka. Fa am'le groupe faharoa indray ohatra ny hoe première sy ny troisième, ny deuxième sy ny quatrième, ny troisième sy ny cinquième ary ny quatrième sy ny sixième, ohatr'zay zany le izy. Lasa ary tsika, ohatr'zao le izy a, ataoko i- ataoko case aloha le izy quatre de avy eo a un, zany hoe ty zao am'deuxième corde de ty am'première, zany hoe mitendry an'le quatrième case première corde zany a, de avy eo a eto amin'ny troisième case a première corde de avy eo a mamaly ato amin'ny quatrième case deuxième corde, zany hoe hatreo zany aloha a, de avy eo indray mamaly indray eto am'deuxième case première corde de avy eo a mamaly ny eto amin'ny troisième case deuxième corde de vita zay dia première case première corde de mamaly ny deuxième case a deuxième corde, zany hoe ray, roa, telo, efatra, zany hoe zay zany a le izy. Mivadika indray tsika ao ambony, ohatr'izay ihany fa le deuxième corde sy troisième corde indray no ampiasaina. De miakatra indray eo amin'ny troisième corde tsika. Vita zay de miakatra ato indray tsika. Vita zay de miakatra ao ambony. Atambatra zany izy rehetrarehetra. Farany. De misaka indray tsika aty ambony indray manomboka eto indray zany de midina de midina de midina de farany de misaka. De misaka. De anjaranao ny manohy anazy fa ohatran'izay zany a le fanaovana an'le izy zany hoe iny zany a manazatra ny sainao a tsy hifantoka aminà zavatra anankiray fa afaka hieritreritra zavatra anankiroa zay le indépendance zany hoe ataonao a tsy mifampiankina zany reo. Any amin'ny bateria zao matetika no tena anaovana an'zany exercice zany ho an'olona batteur reny satria hoe ny tongotra miasa, ny tànana miasa De atao tsy hifampiankina reo mba ahafahanao a tsy mieritreritra be zany rehefa mitendry fa tena ohatran'ny hoe mandeha zavatra ôtômatika. De ohatr'izay ihany koa ny objectif-ntsika aty am'gitara amin'ny exercice iny a, ndao indray ary ataontsika ny groupe deux, ohatran'le teo ihany a fa ny corde no miova zany hoe au lieu de nanao ohatr'zao zany ianao hoe de tonga de ak- miakatra ambony de mivadika indray de miakatra indray de miakatra indray miakatra de mihisaka de midina indray mihisaka, midina de ohatr'zay. De anjaranao zany manao anazy ohatrany hoe ataonao ohatr'zao zany hoe. De anjaranao zany manohy anazy a, ianaro tsara zay de ho hitanao fa hanana indépendance miavaka be a ny tànanao, merci.